Mbola anaty sedra mafy ny sehatry ny fiarovana ny tontolo iainana ankehitriny. Ireo vondron'olona ifotony no anisany tsy mandry fahalemana manoloana izany ary ity izany tatoato manoloana ireo herisetra atao amin'izy ireny. Mila tohana ara-pitaovana sy fiofanana matotra ary indrindra fiarovana sy tosika ara-tsosialy izy ireo ahafana miatrika ny andraikitra sahany ny amerana ny fahapotehan'ireo faritra arovana izay nanjaka tatoato. Le asa moa antsitrapo izy ary eo tsy asaifan'olo dikany inona zany ampiarahamony maro amin'ireo efa misy namony aigny efa mivoatsela hoe misy voafirafira ary efa misy mahazo fampitandremana koa dia voasambotra leo tonga eo dia mivoaka ho azy tsy hay ino raha mahatonga izy mivoaka dia mba miara-miaigny amin'ny fiarahamony koa mivony akory zay izy ty mbola hita fa zay isany mamparaza zay zany mangataka fanohana fanina ny fiaraha-miasa entre mitondra fanjakana sy zahay vondron'olo ny fotony satria zay fa magnano mangetaeta dia mangetaeta nizay voe mba anagnana zay indrindra fiofanana maro karaha fa io koa ny zavatra tadiavinay veo ny fampananana asa ny vondron'olo ny fotony satria raha mahantra ny mpitantana ny arena voajanahary hoe ny fotony sy manjary goragora ny fitantana. Nanamafy ny fitakiana ny fiarovana azy ireo kosa ny gouvernoura ny faritra Diana tsy misy fampandrosoana ho hita ho izy raha potika tanteraka ny tontolo iainana ka amin'ny alalan'ny fanomezana tosika azy ireo no ahafahana manatratra ny tanjona. Tsisy raha manjary, tsisy fampandrosoana azotsika eritreretigny izy koa potika tanteraka ny tontolo iainana indrindrandrindra fa ny atiala. Hetsika jiaby fa io tontolo iainana io ny atiala izy io magnadio ny rivotro iainantsika io. Izy koa tsisy atiala io maloto ny rivotro iainantsika ary mendriky raha ohatra ka agnanaovantsika ady iraisana vanim-potoana koa izy io amin'ny fitsinjaram-pahefana ka zay nahatonga ny tao amin'ny faritry ary io agnanaovana anja raiky manokana isan-taogno natokana ho andreo vondron'olo ifotony ireo mba ho fagnentanana ny olo ho famporisina koa ny vondron'olo ifotony handray andraikitry handray ny fahefana zay namaizana azy amin'ity ady amin'ny tontolo iainana ity. 470 amin'izao ireo mpikambana anatin'ny VOI izay miparitaka amin'ny faritra maro samihafa. Ny taona 2000 no niorina izany tany amin'ny faritra Isava ho an'ny faritra Diana manokana. Distrika 5 no efa misy ny VOI izay ahitana mpikambana miisa 7 sambany kosa no nankalazaina ny andro iraisam-paritra ho an'ireo avondron'olona ifotony izay natao tany Diana.